miarahaba ny rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Alahady fahavalo ny volana desambra, alahady natokany FPMA Aix Marseille ho hitondrana ambavaka ny asa fitandremana ary ny alahady ny mpitandrina Janot Randrinandrasana mianakavy. Mamay antsika etona pasteur Élisée Andreniandra ny vady izay hitantsika eto, izy no hitarika sy hitondratsika ny vaovao mahafaly. Dia faly miaravatsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo mahatratra ity fotoana ity. Fotoana lehibe satria fotoana hampatsiarovana ndray ny asa lehibe izay tanterahan'Andriamanitra amin'ny fomba mahagaga, amin'ny fombany mahagaga eo anivon'ny izao tontolo izao amin'ny alalan'ny fiangonana. Fotoana izay natokantsika ny mazala dia hoe alahady ny mpitandrina, fa alahady finambavaka indrindra ny asa fitandremana izay ny mpitandrina no mitarika ao amin'izany, ary ny mpitandrina izay fanomezan'Andriamanitra ao antsika mba azahoan'ny fiangonana maneho ilay firaisana sy fiombonana amin'ny alalan'ny zany mpitandrina tokana izany mitarika antsika, mba hijoro ho fanasina sy fahazavana eo anivon'izao tontolo izao, ary indrindraindrindra natateraka ny asa iraka na ny asa misiona apetraky ny tompo amin'ny fiangonana. Ampitombona amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika Jesosy Kristy tompo, ary ny arahaba izay entinay mivady amin'ny anaran'ny fiangonana ny tafo FPMA Toulouse, dia atolotra manokana ho an'ny mpitandrina mianakavy Janot Randrinandrasana, fa ho an'ny fiangonana Aix Marseille koa ny tafo FPMA zany. Dia faly zay miaona aminareo, faly zay miara-makalaza anareo ty fotoana ity, ary faly zay misolotena ny tompo mitondra aminareo miafatra avy aminy manoloana izao fotoana lehibe izay manana ny akony manokana, manana ny endriny manokana, ary manana ny heviny manokana izay mila takarana sy iainana feno ahatonga ny fiangonana iorina tsara, hitombo ary hivelatra ho voninahitr'Andriamanitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ny salamo 110 ny andininy voalohany ary nitsambikina ny andininy fahasivika hatramin'ny fahatelo ambin'ny folotsika, io no itsika manome voninahitra n'Andriamanitra toizantsika amin'ny hira fa 720. Jehova, azay no menao voninahitra fa ny anaranao ihany no ny famindramponao sy ny fahamarinanao. Ry Israely io matoky an'i Jehova, elo sy ampingany izy. Ry taranaky Arona matoky an'i Jehova, elo sy ampingany izy. Ianareo izay matahotra an'i Jehova, matoky an'i Jehova, elo sy ampingany izy. Jehova mahatsiaraka mitahy antsika, hitahy ny taranaky Israely izy, hitahy ny taranaky Arona izy, hitahy izay matahotra an'i Jehova, na ny kely na ny lehibe. Amen.
mbola hivavaka isika. Ny dera ny aja ny saotra, ny hery ny voninahitra ny fiandrianana dia anao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina ilay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Anao zany ary atolotray anao ho mariky ny fanoavanay sy ny fanekenay anao ho any Andriamanitra sy Tompo, ho any mpamontsy mpitantana ny fiainanay. Novoriana oeto ny mpianakavy ny finoana manokana ity fotoana ity, ametraka ny fitandremana eto amin'ny tafo sy Marsay sy ny mpitandrina Janora Andrenandrasana Menakavy eo anatrehanao amin'izao alahady ny mpitandrina izao. Fotoana izay nomenao anay anehoanay ny fankasitrahananao, nanome azy hitariky ny fiangonana, anavaozanay ihany koa ny fanoratenanay, anoana azy ireo amin'ny teny sy ny vavaka, amin'ny hevitra ary ny amin'ny fitaovana mampananana mba metranao azy. Koatreo ty fotoana ty Tompo, mba ho anitra kasitrahana eo anatrehanao, andraisanay faherezana sy fitahina, ary andraisan'ny mpitandrina Janora Andrenandrasana Menakavy nitsodrano feno fahasoavana avy aminao sy avy aminay vahoakanao. Dia rainay ny anaranao, ray zanaka ary fanahy masina, hatramin'ny taloha indrindra ary mbola mandrakizay izany, ary engany ka hitohy tsy hitsahatra ao anatinay ny fankasitrahana sy ny fisaorana anao amin'ny fomba rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana. Amen. Petraka isika. Ry havana, eno hoe ampanajana sady mipetra entana tsara ny sitrapon'Andriamanitra ho an'ny fiangonany indray amin'ity alahady maraina ity. Izao ny voasoratra amin'ny Hébreu 7:17. Tsarovy ny mpitondra anareo izay efa nitoro ny tenin'Andriamanitra taminareo, dia very ny hafaran'ny fiainany arao ny finoana, ary manekeny ny mpitondra anareo ka manoava azy fa izy miambona ny fanahinareo araka izay tokony ataon'ny olona mbola ampamoana, mba hanaovany zany ny fifaliana fa tsy amin'ny fisetona fa tsy hahasoanareo izany. Nitsapitsako, mieritreritra, mandinika lalina zany sitrapon'Andriamanitra zany sika, ary koa maneho fa ilay ekentsika no miteny amintsika, dia manao ny hira fa 2:100 isika 612 ny andininy voalohany sy faharoa ary fahaenina.
mbola iombam-bavaka isika. Ry rainay any an-danitro, ray be voninahitra, ray tokaja, ray mahatoky, rainay mandrakizay. Misaotranao zay fa tsy mba nianona fotsiny tamin'ny fahalehibiazanao tany ianao, ka niavina tamin'izany ny tahiry zany samyreny, fa nanakiondrika ianao hijery sy hiaino ny zanakao, amonjy anay olombelona amin'ny alalan'ny zanakao lahy tokana, ary ampatsiaro anay indray fa ny fiarovana tsara indrindra, ny famonjena azo antoka dia amin'ny fanekenanao sy ny fanarana ny sitraponao izay napetraka ao aty anatinay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay teny velona, ilay teny monina ty aminay, ary ampatsiaroviny sy ny soratra masina mandrakariva ny amin'ny teniny. Misaotranao zay, fa raha mivadika ny olona, raha tsy mahatoky ny olona, ianao kosa mahatoky, dia ambara-niranay fa ianao tsy mba mandao izay voaray olonao ka mankatoy ny didinao. Tompo, renay teo ny didinao, izay mibaiko anay atsiaro ny mpitondranay, matetika anefa adininay zany, na mahatsiaro ny eritreritra fotsiny zay, fa tsy entinay ambavaka eo aminao reny, tsy apetraka ampatokina eo aminao reny, ary tsy isoranay ianao kory ny fananana azy. Ny teninao dia manentana anay mba handiny teny, anaiky sy anono izay napetraka ao hitarika anay. Matetika anefa zay dia mandeha amin'ny sitraponay ihany, mandeha amin'ny didonay zay, anka mikorontana indraindray ilay vatanao ety an-tany, mikorontana. Dia toy ny olona zay manana aretina ao anaty ao, mikorontana. Misaotranao zay fa Andriamanitry ny filaminana ianao fa tsy Andriamanitry ny fikotranana. Ka dia tario zay andiny teny, ka tsy ho variana, ho lany andro, hijery ny tapaka azo eny amin'ny masony namanay, hitsikera, fa mba hay hijery kio sandinika ny andro eo amin'ny masonay, hitondry zany ao anatrehanao, ka anaiky sy tsara tena, ho tsy tanteraka, anatinanao amin'ny fanetreteny, amin'ny fotorotoro sy mangorakoraka, mba azoanay mandray fanavozam-piaina, ary azoanay mandeha amin'ny lalam-baovao dia araka ny fitiavanao. Tompo, mangataka aminao zay, aoka le fitiavana zay nentinao nitianay, nentina nitianao sy nity ny namanay koa, ka atonga eo amin'ny fiangonana, ny fiainana ny fiombonana, tsy ho nofinofy, fa ho tena zavatra iainana, ho marina, ary amirapiratra eo anivon'ny tontolo nametrahanao anay. Matoky zany zay, satria mamindra fo aminay ianao. Hoy ny teninao hoe, raha meky ny fahotanay zay, dia matoky sy marina ianao, ka mamela ny fahotanay sy manadio afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ianao hiary ny vavaka, tonononay amin'ny fonay ho anao. Miaraka ny fiangonana, ranay be famindram-po, mitalao aminao zay, mamela ny lokay. Diovy zay ho afapahotana, sasao zay mba ho afakeloko, ary avaozo ny fanahinay mba ho vonoka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanako mpamonjy anay no angatanay aminao. Amen. Riavana ny Andriamanitsika dia Andriamanitra be famindram-po. Fitiavana mandrakizay ny tiavako anao izy, ary zany nampaharetako famindram-po aminao. Ny olona misarotra na sarotiny amin'ny famelan-keloka, fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra ny famelan-keloka, izay manatinao izy tsy mba ho lavika mihitsy. Ko antsika izay mibebaka marina, nanatona azy tamin'ny fo torotoro sy mangorakoraka, raiso mipatokiny ny tena nambaran'ny Tompo, fa efa nomeny anao ny zanan'ilay tokana izay mariky ny famelan-keloka, izay manana ny Kristy no manana ny fiainana. Hitsangana isika indray zay tany, andraizany tena.
hoy ny tompo dia ho fafazako rano madio ianareo dia adio dia no afaka amin'ny fahalotonareo rehetra omeko fo vaovao ianareo fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo dia soroko aminareo ny fovato ary omeko fonofo ianareo dia ny fanahiko no ataoko ao anatinareo ka tonga anareo andeha araka ny lala sy tandrina amin'ny fitsipiko ka anaraka azy fa efa tonga ny zanak'olona hitady tsy hamonjy ny very ko amin'izany tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'i Kristy Jesosy ambara ary fa voavelany elokareo noho ny anarany masina alleloia amen ataontsika hira 27 voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra petraka isika. Nous arrivons au moment dédié aux enfants et aux jeunes. J'invite donc les enfants et les jeunes ici présents à se lever pour chanter ensemble le numéro 779, première
et deuxième strophe. Vous pouvez vous asseoir. Bonjour à toutes et à tous, et particulièrement aux enfants du Séculalad. Actuellement, nous sommes au mois de décembre. Les journées sont plus courtes et il fait nuit très tôt. Et pendant ce mois aussi, il fait très froid, particulièrement ces derniers jours et aujourd'hui. Et pendant ce mois, parfois nous nous sentons fatigués et l'environnement autour de nous peut nous rendre tristes. Tout ça arrive parce que nous sommes en hiver et pendant cette saison, la lumière du soleil et la chaleur du soleil nous manquent un peu. C'est un peu comme quand notre cœur manque d'amour, de joie ou d'espérance. Mais pour nous, les chrétiens, c'est pendant ce mois de décembre que nous attendons Noël. Aujourd'hui, nous sommes le deuxième dimanche de l'Avent. Donc ça veut dire qu'il nous reste 2 dimanches pour célébrer Noël. Dans ce temps de froid et de manque de lumière, Dieu nous rappelle qu'il est notre lumière. Dans un des textes que nous allons lire aujourd'hui, il nous dit « La parole est la vraie lumière. En venant dans le monde, elle éclaire tous les êtres humains. » La parole qui est dite dans ce texte s'agit de Jésus. Ce Jésus que nous attendons à Noël. Donc, l'arrivée de Jésus sur terre que nous célébrons à Noël nous montre qu'il va nous apporter la lumière, la joie, l'espérance et la vie dans notre cœur. Donc, dans ce temps de froid, dans ce temps où il fait sombre, Dieu nous rappelle que la lumière,
c'est lui. Et quand nous recevons cette lumière, le Seigneur nous invite également à la partager autour de nous. Nous connaissons ce cantique et je vous invite à terminer les 5 minutes des enfants en chantant ce cantique, juste le refrain. Que la gloire soit donnée à notre Seigneur. raha hiakatra ty ny tompon'anjara ho amin'ny vavaka sy ny famakina ny soratra masina dia manao ny hira fanampin'ny fahaenina ny andininy voalohany isika. Iara-kivavaka isika. Tompo, indreto izahay, vonona hiaino ny tenao. Aoka ny fanahy masinao, itsilo ny sainay, ny fonay, ary asa amin'ireo mpanomponao izay hitondra zany ampanay aminay izany. Amen. Iaraka hiaino sy hamaky ny tenin'Andriamanitra isika, izany dia hitantsika ao amin'ny Exodosy, toko 17, andiny 9 hatramin'ny 13. Faktoza amin'ny anatompo. Ary tonga ny Amalekita ka niady tamin'ny Israely tao Refidim. Dia hoy Mosesy tamin'i Josua, mifidiana ny lehilahy ho antsika dia mandeha ka miady amin'ny Amalekita. Raha mipitso dia hijoro eo an-tampony havoana ka hitana ny tenin'Andriamanitra ety an-tanako. Ary Josua dia nanao araka izay fanlazain'i Mosesy taminy. Ka niady tamin'ny Amalekita izy, ary Mosesy sy Arona sy Ora kosa niakatra ho any an-tampony havoana. Ary raha nasandratry Mosesy ny tanana dia nahery ny Israely, fa raha nampidiny ny tanana dia nahery kosa ny Amalekita. Fa efa vizana ny tanan'i Mosesy ka dia nakavaty izy roalahy ka natao teo ambany Mosesy hipetrahana. Ary Arona sy Ora dia nanohana ny tanana ka ny iray tamin'ny anila ary ny iray kosa tamin'ny anila. Dia naharitra sy nitsony ny tanana mandra-pahafatin'ny masoandro. Ary Josua dia nandresy ny Amalekita sy ny olony tamin'ny lela-javatra. Ny teny vakitsika manaraka dia eo amin'ny Romanina toko 1:12
andiny fahatelo amin'ny telopolo ka hatramin'ny enina amin'ny telopolo. Rehefa hitantsika izany dia araka ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Endreny alalany haren'Andriamanitra sy ny fahendreny ary ny fahalalany, ny fitsarany tsy hitalany ary ny lalany tsy azo fatarina. Fa iza no mahalala ny sain'i Jehovah ary iza no manolotsaina azy, na iza no manome azy ary ho any amalina azy indray, fa izy no niaviany izao zavatra rehetra izao ary izy no miazona azy, sady izy koa no antony, izy are no amem-boninahitra. Amen. Hovaranantsika ny vakiteny amin'ny alalan'ny Jaona toko voalohany, andininy voalohany hatramin'ny fahasivy. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary na ty iray aza. Izy no olona sy ny mpiainana ary ny fiainana ny fanazavana ny olona, ary ny mazava dia mamirapiratra ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Nisy lehilahy iray n'Andriamanitra, Jaona no anarany. Izy tonga ho vaolombelona anambarany mazava mba hinoan'ny olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy anefa no ilay mazava, fa tonga ho vaolombelona anambarany mazava ihany izy. Tao ny tena mazava izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Amen. Aoka ara-mitsangana isika hanambara ny fonontsika amin'ny alalan'ny fanekam-pinoana apôstôlika. Mino an'Andriamanitra ray tsy to, mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanan'lahy tokany tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nijavona nanapaka Pôntio Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, maty ka nalevina. Nidina tany amin'ny fiainatsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, miakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy to. Avy any miavy ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina manera amin'izao tontolo izao, ny fimbonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Ataontsika ny andiny ny faharoa amin'ilay fanampin'ny fahaenina teo, mialoha ny tondrana ny afatra ao antsika. Oh
izy no miazo anazy sady izy koa no antony. Izy eny no membo aminahitra mandrakizay. Amen. Ny tompo no ambara amin'izany ary dia eo amintsika rehetra ny tompo sy ny fahasoavany ary ny fitiavana sy ny firaisana aminy. Amen. Petraka isika. Io andalatsoratra masina ao amin'ny epistily nosoratan'i Paolo an'ny Romanina, ny toko faraky ambin'ny folo io, no nofidin'ny mpitandrina Janot Randrianandrasana mba ho afatra ho antsika rehetra. Rehefa miteny aho ho antsika rehetra, ho ahy, ho azy ireo ary ho antsika koa amin'ity alahady izay natokantsika hitrotrona sy hitondrana eo amin'ny tompo ny asa fitandremana eto amin'ny tafo FPMA Aix Marseille, fa indrindraindrindra ho aladin'ny mpitandrina izao. Izy no niaviany izao rehetra izao ary izy no miazo anazy sady izy koa no antony. Izy ene no memboninahitra mandrakizay. Amen. Ahoana nge ny ainan'ny fiangonana izany? Zany ny fanontaniana mipetraka. Ahoana ny ainany zany? Fa mora lazaina nge zany e. Na ny tsy mpivavaka aza dia mino fa nisy antony ihany zao zavatra zao. Na ny mety kisendrasendra aza dia misy antony ihany. Ary maika moa isika eo amin'ny finoana izay ambara amin'ny teny malagasy hoe finoana, dia misy hevitra roa izay indraindray afangaron'ny olona: ny finoana croyance sy ny finoana foi. Ny finoana croyance dia avy amin'ny eritreritry ny olombelona. Ny filozofy anankiray izay sady mathématicien, fatatsika fizisianina rahateo, Blaise Pascal, dia nilaza hoe ny fivavahana dia vokatry ny fiafaran'ny fisainan'ny olombelona izay manapetra. C'est l'aboutissement de sa réflexion. Anika dia mamorona fivavahana daholo ny izao tontolo izao. Ny olombelona rehetra manana izay inony, fa croyance zany. Fa ny antsoina hoe finoana foi dia finoana miorina amin'ny tenin'Andriamanitra, miorina amin'ny fanambarana. Ary ny atao hoe fanambarana dia tsy inona akory fa zavatra miafina izay tsy fantatra raha tsy nolazaina. Araka izany tsy fantatra mazava ny amin'Andriamanitra raha tsy nambarany aloha hoe iza izy. Ary tsy fantatra mazava ny amin'ny olombelona raha tsy nambarany aloha hoe iza izy. Ary aiza no tanteraka ireo fanambarana roa ireo? Ao amin'i Jesosy Kristy, ilay tena Andriamanitra sy tena olona. Ao amin'i Jesosy Kristy no amantarantsika iza marin'Andriamanitra. Ary ao amin'i Jesosy Kristy no amantarantsika koa hoe iza ilay olombelona tian'Andriamanitra. Ho mpandova ny fanjakana mandrakizay ao amin'ny zanany de Kristy, ilay Andriamanitra tonga olombelona. Hoy aty, ahoana moa ny ainana an'izany? Ahoana ny ainana an'izany? Ny vakitentsika ao amin'ny Jaona toko voalohany filazantsara dia manamafy fa Andriamanitra no anton'ny zavatra rehetra ary Jesosy Kristy dia Andriamanitra. Izy io Andriamanitra io. Izy no nahariana ny zavatra rehetra. Ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra rehetra izao. Na dia iray aza. Izy no niaviany ny zavatra rehetra. Saingy izy ilay niaviany ny zavatra rehetra, antsoina koa ilay mazava, dia ambara. Jaona mpanao batisa no nirahana tamin'izany, anambara ilay mazava. Tsy izy ilay mazava, fa tonga anambara ilay mazava ihany izy. Fa iza ilay mazava? Jesosy Kristy ilay mazava tonga eo amin'izao tontolo izao. Ary izy no ambarany tenin'Andriamanitra manomboka any amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy. Milaza zany ny filazantsara ny Lioka rehefa mitantara an'izy mirahalahy teo an-dalan'ny Emosy, izay nitenen'ny tompo hoe riketrina sady adala, tsy mahalala zavatra reto.
efa nambara tao amin'ny soratra masina nge zao zavatra miseho zaoko nahoanareo ny gagy eny rehefa tsy mahalala ny soratra masina tokoa sika dia very hevitra gaga ary de tahaka izao nandao ny fanompoana tahaka an'izy roa lahy ireto sofa niona tamin'ny tompo izy ilay tena mazava ka ny vakitentsika voalohany dia maneho indrindra ny endrika anankiray isehoniny zany hoe fomba n'Andriamanitra zay hiaviny ny zavatra rehetra miazona ny zavatra rehetra sady antony ny zavatra rehetra fiteny ao amin'ny protestantisme ny hoe soli deo gloria ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra fa indraindray adino ao amin'ny fitondran-tena hatramin'ny atsiprieny ary indraindray adino ao amin'ny fiangonana rehefa marana ny teny matetika ny plade hoe ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amen faly dolo ny rehetra fa tena an'Andriamanitra tokoa ve ny voninahitra ho azy rery tokoa ve ny Exodosy 7:10 dia milaza amintsika endrika anankiray isehoniny zany niady tamin'ny Amalekita tao Refidima ny zanak'Israely ny Amalekita dia ny endrika izao tontolo izao na koa ny andrinan'izao tontolo izao mihitsy dia Satana zany miady amin'Andriamanitra ary dia miady amin'ny vahoaka an'Andriamanitra manoloana izany ilay lehilahy ny rahan'Andriamanitra Mosesy dia niteny tamin'ny Josoa hoe andanonareo miady fa izaho kosa hitana ny tehin'Andriamanitra io tehin'Andriamanitra io dia ambara koa any amin'ny teksta sasany hoe tehiny Mosesy io tehiny io tsy Andriamanitra nampifidy an'io amin'ny Mosesy fa nitaridalana Mosesy kosa izy ary nanamasina io tehina io endriky ny fanamasinan'Andriamanitra ny olona zany teraka olombelona zao ihany izy 2 metatra sy 7 sentimetatra milanja 20 kilao fa ao anatin'io Andriamanitra rehefa manamasina dia mitovy refy amin'ny Kristy io milaza ny fanatrehan'Andriamanitra io ka dia nitana ny tehin'Andriamanitra Mosesy hoy izy hoe izaho hitana ny tehin'Andriamanitra manambara ny fanatrehany zany manambara ny fanamasinany zany manambara fa ity Andriamanitra ity tsy manirakiraka antsika foana hoy ateo hoe Jesosy Kristy ilay amatarana ny tena olona tsy misy zavatra nangatahan'Andriamanitra tamintsika ka tsy efa nataon'i Jesosy tsy misy jereo raha mahita ianao aoka netry tena izy ny nanetry tena andaha-tena c'est dépouillé ny dikany tena hoe ny foanany mihitsy ny maha izy azy zany ny antsonantsika fa izy ny nanao zany voalohany antsontsika anompo ahoana ho izy ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa mba hanompo antsontsika ity aoko tahaka ny tiavako anareo ny fankatiavanareo kosa antsontsika hanolotra ny momba antsika rehetra hatramin'ny aintsika aza ho any namana izy nefa nanolotra ny ainy mialoha antsika mbola azo tany saina be de be tsy misy ary zany Jesosy Kristy zany manatrika miasa ao amintsika io ilay Emmanuel ankalazan'ny Krismasy tsika kelikely inona moa no heviny Emmanuel amintsika Andriamanitra mitoetra ao izy miasa ao izy ary zany no antoka hoentin'ny vahoaka an'Andriamanitra miady ao anivon'izao tontolo izao raha tsy manana zany miadiady foana ary indraindray aza le miadiady foana manjary ny samy mpanompon'Andriamanitra ny miady tsy zany tsy ny fahavalontsony ny adina fa izy ireny miady hatrany fomba nentin'Andriamanitra nandresin'ny fahavalo zany raha mamaky ny testamenta talohatsika nampifanaritahany tao ny Asiriana dia iny fa lasa nitsoka
izy samy izy ihany miady tao, miady an-trandro. Fa miatrika ny fahavalo. Ary tsika hoy ny soratra masina tsy miady amin'ny nofo amandra, fa amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Identifio tsara ny fahavalo. Fandeha iverenantsika ny teksta. Fa ity Mosesy ity zany ny tanany tenin'Andriamanitra, dia nanatrika Andriamanitra, mariky ny fanatrehan'Andriamanitra zany. Fa zao reraka ihany. Reraky nga Mosesy, ary rehefa reraky Mosesy, tsy nanandratra ny tanany intsony, resy ny fahavalo ny zanak'Israely. Resy. Inona ary ny nataony? Dia naka vato, Arona sy Ora, dia napetrany teo i Mosesy. Io vato io ny endriky ny tenin'Andriamanitra. Io ny endriky ny finoana. Eto ambonin'ity vato lampy tena oroko ny fiangonako ny tompo. Milaza ny fiangonana mihitsy zany. Apetraka Andriamanitra eo amin'ny fiangonana ny olony. Mba hitarika ny tafika ho amin'ny fanafina. Tsy Josoany ny tarika ny tafika. Mosesy ny tarika ny tafika. Josoa dia karazana kapitaine tery ihany. Fa io Mosesy. Rehefa reraky Mosesy, resy. Dia napetrany teo ambony vato lampy ny teny. Ary tsy vitany mipetraka teo izy. Zay le rôle ny mpitandrina. Mpanompon'ny teny izy. Mpanompon'ny teny ny mpitandrina. Asa raha tsika tsy zany hoe mpanompon'ny teny, fa tsy hoe mampanompon'ny teny. Tsy mampiasa ny teny mba androboana olona, na mitahana olona, na sanatrian'izany anodinana ny olona anaraka azy. Fa manompo ny teny mba hahatonga ny olona ho raiki-po amin'ny teny. Zany ny asan'ny mpitandrina, ary zany ny masarobidy ny ananana mpitandrina, mahatonga ny FPMA amin'izao fotoana izao mivavaka mafy ary miady mafy, mba hanana mpitandrina matianina ny tafo tsirairay avy, satria ringana ny oloko ny tenin'Andriamanitra noho ny tsy fahalalana ny teny. Mila mpampianatra teny sika, ary misaotra an'Andriamanitra tsika nomeny mpitandrina. Anisan'ireo voalohany nanana mpitandrina teto amin'ny FPMA ny Tafo Marsay. Ary zava-dehibe zany. Ary tokony isaorana Andriamanitra sy ankasitrahana azy zany. Indrindra tsy jerena azy iza mo pastera zano. Dehibe no mahita tapakazo ao amin'ny masony ao. Tsy zany. Fa arakaraky ny jerentsika anisan'ny tapakazo ao amin'ny maso ao no mampitombo an'le andro eo amin'ny masontsika. Zany ny ampianarin'ny soratra masina. Aza variana mijery ny tapakazo eny amin'ny masony sasany, fa jereo ny andro eo amin'ny masonao aloha. Satria tsy zany ny lalana tian'Andriamanitra andehanana. Tsy zany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny teniny. Io Mosesy io dia ny kian'ny Miriam anabaviny sy Arona mafy. Satria nisy fitondran-tena izay marina tokoa fa tsy nety. Nataon'ity Mosesy ity. Dia ny tenenin'ny mafy, fa ny tenenin'Andriamanitra izy mianada. Tenenin'Andriamanitra mafy. Io Mosesy io zany ny fidenio. Io Mosesy io za miresaka amin'ny mivantana, za nga miresaka aminareo mivantana. Za miresaka amin'ny mivantana. Ka izy nareo no miseho 3 points de suspension. Tena mampitandrina antsika zany. Fa lay mifidy no jerena fa tsy lay fidina. Ary lay mifidy arak'izay tiany izy. Tena mifidy arak'izay tiany. Zany nanambaran'ny soratra masina ny fanomezam-pahasoavana. Tsy apozinao ange, zay zao mpitandrina, zay zao mpitaingy tambota aloha. Mipita trottoir ary zalahy no nefa eniny hoe indray fa nianatra mpitandrina, mipita trottoir ary zalahy tsy naiaraba ara tsy ataony. Zany le tena tsy mendrika mihitsy fa antsoiny. Fa zany ny voninahiny, zany ny fiendrianany, zany ny mandriamanitra azy. Fa raha isika ny baiko azy, isika no Andriamanitra. Isika no Andriamanitra, raha isika ny baiko ny tompo, atao voatran'izao tompo, atao voatran'izao. Any matetika tsy rehefa mivavaka, lava be mivavaka satria tena ametsika tsy prieny eo zay tokony ataon'Andriamanitra. Tsy mahalala zay ataony ty Andriamanitra ty.
alao atoroko azy ary ny tompona be aza atao lavabe mivavaka reo izy fa jetilisany manao an'izany arakaraky ny alava mivavaka ataony netrety ny fakasitrahana azy aza manao toy izany ianareo dia nampianariny mivavaka ny mpianatra misesy ny rahiny fa ity misesy ny rahiny ty koa tsy milaza hoe mavita tena mila mpanampy izy dia nisy an'ity arona ty fatatsika ny rahalany io mpisolo vava azy io ary nisy an'ity ory ty zay tsy fantam-piaviana hoe avay izy io mpandinika sasany dia milaza hoe rehefa mijery ny projection zany amin'ny ankehitriny dia hoe ny vadin'ny pastery ora io ary lay arona dia ny komity mila zonina ny tanany mpitandrina fa mety reraka ary rehefa reraka ny tanany mpitandrina resiny vahoaka zany lay fahamarinan'Andriamanitra entiny ho antsika ane dia ozytsika ka ohatran'izao miseho be lono Andriamanitra ny antsika indraindray ary zay ny manahirana ny fievitra tsy fievitra ny tompo ary ny lalanareo tsy mba lalako tahaka ny alavitry ny atsinanana amin'ny andrefana ary ny atsimo amin'ny avaratra ny elanelan'ny fievitra sy ny fievitrareo io no lalana toriny inona no tokony ananantsika dia ny manaiky amin'ny fiantsona zany lazainy Paoly rehefa manoratra izy ho an'ny fiangonana tany Efesosy hoe noho izany zaho mpifatotra ny tompo mangataka aminareo mba handeha miendrika ny fiantsona zay nentsoina anareo ay zany iarona mila mandeha mendrika ny fiantsona tsy natao anantra iteny amin'ny pastera mba hatsangano tananao io pastera fa io no maharesy atsika toano ny tanan'ny pastera mba tsy haharesy atsika fahafa ihany fa pastera no teny an'izany eto fa afaka miteny izany aho satria avy any lavitra be any amin'ny 400 kilometra fa izany no izy ary tsy maintsy sinjovitsika ny vadin'ny mpitandrina satria izy no mitana ny tanany akavia ny fiteny moa dia hoe ny vadin'ny mpitandrina no mpitandrina ny mpitandrina tsy zay fa io mahazo kritika be foana io toy teny hoe salany hoe tsy rôlanao zany manana anjara eo amin'ny fitondram-piangonana amin'ny fiainam-piangonana tsy rôlanao zany tena rôlano zany ary tsy nifidy io izy tahaka ny ora tsy nifidy ange ity ora ty zako ao n'izao hoe napetraka Andriamanitra teo izy zany ny safidiny dia tahaka izany ihany nisy any Josoa mpitaritafika dia nandeha Josoa ny ady ary dia nandresiny Amalekita izy nahoana satria nakato zay nambarany Mosesy izy nakato raha mba tahaka izany daholo ny lehibe ny sampana ny lehibe ny vomiera sy ny vondronasa raha mba tahaka izany daholo milamina ane ny fiangonana mandroso ane ny akse ary mandresy eo amin'ny ady izay atao fa raha tsy zany mifanaritaka amin'ny samy ao izy no niaviany zavatra rehetra izy no miazona azy sady izy koa no antony izy no membroninahitra ahoana na fomba azotsika mame voninahitra an'Andriamanitra eo anivony zany rehetra zany ahoana dia amin'ny faneketsika sy ny fankatoavantsika ny fiantsonantsika tsiraray avy sy ny antsona ny namantsika la bonne personne la bonne place zany dia mandeha tsara zany any amin'ny entreprise ihany fa amin'ny fiangonana koa dia zany fa saingy la bonne personne la bonne place izy Andriamanitra no manindry zany manaja izany manaja eo amin'ny toerana zay nametran'Andriamanitra anao na tianao io na tsy tianao tsy ny fitiavanao anio ny zava-dehibe fa ny fitiavanao lay tompo zay nitianao ka nanomeny ainy isolo voinanao ary nanokatra ny varavarany fanjakany ho anao zay ane tsy ny fitiavantsika ny fiangonana nge ny zava-dehibe fa ny fitiavantsika ilay lohan'ny fiangonana fa raha tsy tikitsika ny lohany na ty mivatana eo ary tsika tsy mitondra na iza zany
tsy maintsy faranako ihany fa soa lava loatra. Ry havana, eo anivony zao tontolo izao manana ny sotoaviny. Eo anivony zao tontolo izao manana ny lamina zay everiny fa mety. Nefa miariary amin'izao fotoana izao, fa arakaraka ny aniriny zao tontolo izao filaminana ny mampitombo ny korontana sy ny ady. Jereo tsara. De maniry de mivavaka akory azy zany. Na ny silamo, na ny boudista, na atramitsika kristiana, mivavaka to arakarak'izay ary no andanana ny mikorontana. Miaina ny andro farany isika. Zany fotoana andro farany zany zay nanomboka tamin'ny akaran'ny Kristy tamin'ny tany an-danitra, tsy fatatsika rovina na rovina izy ny verina, fa izao kosa. Ny toe-panahintsika ao anatin'izany, tian'Andriamanitra iorina tsara. Iorina amin'inona? Iorina amin'ny fanomezam-boninahitra azy. Ka ahoana ny fanomezam-boninahitra azy? Ny tsirairay avy eo amin'ny toerany. Ny tsirairay avy ajaina eo amin'ny toerany. Ary ny tsirairay avy samy mandray anjara amin'ny mpavitriana. Ary zay no maranako azy. Inona ny voasariky Paoly eo amin'ny Efesianina 4:4. Andininy voalohany ka hatramin'ny 9:20 fa ary amin'ny farany ery izy, rehefa milaza izy dia hoy izy hoe aoka isika rehetra anaraka ny marina amin'ny fitiavana. Fahamarinana sy fitiavana. Ny fahamarinana amin'izao mandratra. Ary ny fitiavana amin'izao ny manjary firaisana tsy kombakomba amin'ny ratsy. Fahamarinana mpitiavana. Mila fanetretena be ne zany. Mila fanekena ne zany. Mila fotorotoro sy mangorakoraka ne zany. Ka rehefa ny tsirairay avy ny ao anatin'izany, dia akambana sy ampiraisina tsara izy Paoly apôstôly, ka amin'ny fifanompon'ny isan-tonony, dia samy manao ny anjara asany avy, ka ampandrosony ny tenany amin'ny fitiavana, zany hoe ny fiangonana izany. Zany ny faniriana ho an'ity fiangonana ity. Ary zany ny faniriana tsy amin'izao aladiny mpitandrina izao ihany, fa mandritry ny fiainany rehetrarehetra ny mahafiangonana azy. Ahatonga azy fiangonana miorina tsara. Ary misaotra an'Andriamanitra isika fa nomeny mpitandrina, izay mampianatra antsika ny teniny amin'izany. Napetraka teo ambony vatolampy eny io e. Rehefa tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra tsika dia tsy mihaino an'Andriamanitra. Averiko tsara. Rehefa tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra tsika dia tsy mihaino an'Andriamanitra. Ary rehefa tsy mihaino ny mpitondra ny tenin'Andriamanitra tsika dia tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe tsy mihaino an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra isika nomeny mpitandrina. Ary tsy hoe satria mpitandrina dia miteny an'izany, fa tsy mora ane ny toeran'ny mpitandrina. Tsy mora ane ny asan'ny mpitandrina. Tsy mora ane ny zavatra zakain'ny mpitandrina. Ao anatin'izany rehetra zany, mety ho reraka izy. Sofa manana ny tananakavanana sy ny tananakavia, ny komitin'ny tafo sy ny vady aman-janaka. Ary sofa manana tafika azo itokisana izy, zay makatoa, miombona tsara, ary mahatanteraka araka ny tenin'Andriamanitra, izay rehetra mahasoa, androsoana, andresena, voninahitry ny anarany. Raisy ny fitahina mitsangana sika. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina, ampiray fo anareo mba ho vava iraisana iray, nentinareo manome voninahitra an'Andriamanitra, ary manompo azy amin'ny fitiavana, ahatonga anareo mpandresy tahaka ny Kristy, ary ahatonga ny tenin'Andriamanitra hitompo sy amo be ho voninahitry ny anarany. Matoky ilay ny antso anareo izy mahatanteraka izany ho an'izay matoky azy. Amen. Petraka isika.
tonga amin'ny fotoana manokana zay anamariana izao aladin'ny mpitandrina izao isika mangataka ny filohan'ny tafo mba hitarika atsika amin'izany. Mangataka ny komity rehetra ary koa ireo sampana izay mandray anjara amin'ny vavaka androso etỳ anoloana. Misaotra tompoko. Izy efa mianak'izay avidavitra kely afaka mandroso eto anoloana eto ve nareo efa mianaka tompoko raha azo atao mialatsiny manelingelina eto ampivombony eto mety tompoko misaotra indrindra. Iny ary efa tsy mahita tsy hitako tsara ry zareo nefa ry zareo no hitenenantsika. Ay, miangavo ny vahoakan'Andriamanitra mba hipetraka eto anoloana ary nareo e. Misaotra tompoko. Fa izy no evin'ny zavatra rehetra, izy no miazona azy ary izy no iafarany ho azy mandrakizay ane ny voninahitra. Amen. Romanina 12:1-9. Izany teny izany no safidian'izy efa mianaka pasteur Janot Randrianandrasana no afatra antsika rehetra anio araka ny teny ny pasteur Élisée teo. Koa ny dera sy ny laza ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany na avory antsika rehetra anio manokana izao fotoana izao ho fankasitrahantsika ary hitondrantsika mbavaka ny asa fitandremana sy ny mpitandrina pasteur Janot mivady sy ny zanany. Mijoro etona izahay komity ny fitandremana ex-Marseille misolotena ny fiangonana iray manontolo fa sambatra raha samy sambatra hono ny mponiny mamo manana ny aviavy hialokalofana fa zahay fiangonana kosa tsy latsak'izany fa matsiaro tena sambatra manana anareo ray aman-dreny tsy alokalofana ihany akory fa miay anay mikarakara mikolokolo mitaizanay fa indrindrandrindra tianay. Sa tsy izany izy tsika menakavy omentsika tehaka mafy be izy ny tsy zoviana nefa fa asa sarotra ary tena sarotra izany asa nareo izany. Izahay koa tsy azo atao hoe zanaka endry raha teo ianareo anefa dia eo foana mikazaka trany ny asoa ny tsirairay ary ny fiangonana ihany koa. Koa mirary soa indrindra ary mankahery anareo zahay amin'izany asa masina izany. Koa miorena trany aza miova ary mahefabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo. Ny andron'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany ane irotsaka mandrakariva aminareo. Ka noho izao fotoan-dehibe izao dia misy fahatsiarovana sy fankasitrahana atolotra ny isan'ambaratongany ho anareo ampitiavana.
isika fiangonana rehetra kosa rehefa avy eo dia anolotra ny rakitra ary zany dia ho atolontsika ho an'izy menakavy ho fankasitrahana ho azy ireo. Tsy ampy ary tsy feno anefa izany fa misy kosa ireo fitondram-bavaka ho anareo efa mianaka izay fandimbiasan'ny sampana ka iroso amin'izany isika. Nous prions. Nous prions. Dieu notre Père, nous sommes reconnaissants devant toi. Oui Seigneur, tu as encore manifesté ta grâce envers nous aujourd'hui. Nous te rendons grâce parce que tu nous as donné ici, à la FPMA Aix-Marseille, le pasteur Jeannot, sa famille, pour conduire ton Église, pour conduire ton assemblée. Oui Seigneur, nous sommes reconnaissants de cette grâce que nous avons. Nous te demandons Seigneur de veiller sur sa santé, sur la santé de sa famille et agis avec ta main puissante en lui pour conduire ton assemblée et prêcher ton évangile. Au nom de Jésus, nous te prions. Amen. Mbola misaotra ihany koa izay tompo fa mbola afaka mitondra-bavaka ny pasteur Jeannot. Mpitandrina izy tompo kanefa koa andraikitra lehibe zany azazany fa ny andraikitra voalohany menao azy tompo dia mitondra-bavaka hatrany sy kolokolo ny fitiavany amin'ny vadiny izay vady avy aminao zany Jesosy dia ampatahivana azy tompo fa na dia maro ary ireo andraikitra sy zavatra ndraiketany dia tsy adiny koa izy hikolokolo sy karakara amin'ny vadiny fanohany izy ireo Jesosy fa kanefa indraindray variana izahay dia tsy hitanay ilay zavatra voalohany tokony andraiketanay. Mbola nitahinao izy tamin'izany Jesosy dia mbola nomenao ny lova tsara indrindra avy aminao. Nomenao andreo zanany anankiroa vavy Louise sy Mélodie. Fahasoavana lehibe izany tsy ny rehetra mahazo an'izany Jesosy fa izy kosa dia mbola nasoavinao dia nomenao anazy ireo. Ianao ny hanome anazy ny fahendrena, ny fitiavana, hikolokolo amin'ny lafiny rehetra mba ho lehibe izy ireo araka ny teninao Jesosy dia tafio hery hatrany izy tompo hatanteraka ny andraikitra lehibe izay nomenao azy ireo. Amen. Mbola manatona ny seza fiandriananao izahay mangataka aminao tompo mba nahafery ny mpanomponao pasteur Jeannot Randrianandrasina Tiny amin'ny ministerany eo amin'ny fitandremana. Hananany toe-panahy iorina tsara aminao ilay mpiandry ondry tsara ary ny fanahinao masina tompo no apetraka ao anatiny mba hanana ny fahasahiana hitoromarina sy madio ny teninao. Nous poursuivons notre prière de reconnaissance, Seigneur, pour notre pasteur. Fais de lui un témoin fidèle de ton évangile, que la bonne nouvelle soit prêchée par lui. Oui, Seigneur, accorde-lui le zèle, accorde-lui la force, accorde-lui le courage d'être fidèle, un serviteur dévoué devant toi. Nous remettons son service entre tes mains. Amen. Rakatsika tompoko dia sobola sitrana zahay mifanapetraka ao amin'ny tafinay pasteur Jeannot. Tompo hitanao koa ny andraikitra ny ivelany eo anevan'ny fahatany sy ny foibe. Ianao Jesosy nanome ny hery sy ny fahasalamana anazy mba ho hatateraka ny asa rehetrarehetra izay miandry anazy eo anevan'ny fahatany sy ny foibe. Tompo faly izahay miara-miombavaka ho an'ny ankohonan'ny pasteur Jeannot. Mivavaka manokana izahay ho an'ny felany, taio izy
sy fahasalamana lalandava mba hahafahany manantotosa ny ajidy sy ny andraikitra sahaniny eo amin'ny ankohonany sy eto amin'ny fiangonana. Taio izy mba hatanjatsaina ka ho mpandresy eo amin'ny fiainana manontolo satria ianao tompo no momba azy sy mitaridalana azy mandrakarivo. Tolory saina endry izy mba hazony taiza sy manabe ireo zanany araka ny sitrakao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany mivavaka izany. Amen. Dieu notre Père, en ce jour, nous portons aussi en prière Louise et Mélodie. Qu'elles puissent grandir en intelligence, en sagesse, sous ta bienveillance, et que ta grâce comble leur vie. Au nom de Jésus, Amen. Nous continuons, Seigneur, cette prière pour la famille du pasteur Jeannot. Que tu puisses, Seigneur, donner à sa famille un foyer rempli d'amour, un foyer rempli de paix, et que tu puisses aussi, Seigneur, protéger la famille du pasteur de toutes choses ne venant pas de toi, et que tu puisses bénir abondamment cette famille. Et c'est dans le saint nom de Jésus-Christ que nous faisons cette prière. Amen. Izao kosa dia ireo loholona sy ny diakona izay nanao fanekena tamin'ny eo-anatrehan'ny tompo fa ho namana akaiky sy ho mpiara-miasa akaiky aminao pasteur Jeannot dia hanao hira vavaka iray, ny hira fanampiny faharoa amby folo. Amen.
so ndray kosa dia mitodika amin'ny pasteur Élisée sy Lalatina vadiny isika somary lalatsiny mitsangana kely eny ary tsotiko dia mitodika aminareo izahay ary mitodika ihany koa amin'ny fitandremana Toulouse izay soloanareo tena anio misaotra anareo indrindra tompoko misaotra amin'ny fitandremana Toulouse mamangy anay amin'izao fotoana lehibe izao eto amin'ny FPMA Aix-Marseille mankahery ianareo ihany koa mankahery ianareo mivady amin'ny asa masina izay andreketanareo ary maniry sy manatena ihany koa ny FPMA Aix-Marseille fa ho tanteraka tokoa ny vina sy kinasy ny fiangonana FPMA Toulouse indrindra izany izay fantatsika fa ny fitrandrahana ny azahoana ny trano fiangonana dia ho tanteraka tokoa ny izany kinasa anareo izany tompoko koa indro misy fahatsiarovana kely avy amin'ny faingonana ray manontolo ary fankasitrahana kelikely tokoa fa dia atolotra ampitiavana tompoko dia makasitraka indrindra tehaka totra tompoko so indray tsika dia anao veloma ho an'ireo avatsika izay niara-miasa mbola miara-miasa nitsika hatrany tsy iza izany fa ny diakona Noho razanak'olona ary ny loholona Roland razanak'olona mangataka anareo mivady hoeto anoloana lalatsy indrindra tompoko izy mivady dia niara-miasa tamintsika teto nandritra izay taona vitsivitsy izy tonton Roland zay dia hitatsin'oro dia diakona teto ihany koa ary izy ireo dia ifindramonina any Bordeaux koa mangataka ny olona Anao hira iraika dia hira fa raika amin'ny telopolo sy fitonjato ny diny ny voalohany. Engany ka mombanao Jesosy. Ity ny voalohany. Misy tenin'ny soratra masina izay hovakiana ary ampaherezana antsika fanaovana izao andehanan'ny loholona iray sy ny diakona hifindra toerana any Bordeaux izao. Hifindra toerana izy ireo fa mbola ho mpanompo any amin'io toerana izay hivatanan'izy ireo. Ao misy atoko fa raika amby efapolo no vakitsika ka ny andininy fahasivy sy fahafolo. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ianao izay efa notantanako avy tany amin'ny faran'ny tany ary natsoko
avy tany tsisy ka nilazako hoe mpanompoka ianao, efa nofidiko ka tsy manariko. Aza matahotra ianao fa mombanao ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra aho. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny mitatana anao amin'ny tany nakavanany fahamarinako aho. Amen. Izany teny izany ry izy mivady no entiny Covid ny fiangonana ary mangataka ny fiangonana ihany koa mba hitsangana amin'izao fotoana izao. Marika izany fahaterovana izany. Izany teny izany no entiny fiangonana sy ny komity mitsodrano anareo hiala andeha hifindra toerana izay any Porto, izay fantatra fa FPMA ihany koa ary tonga hanompo any amin'izany fotoana izany. Eny Andriamanitra ny hanampy anareo, hitarika anareo ary hijoroanareo ho vavolombelona hatrany eo amin'ny asa izay ataonareo. Tsy marina teny maro olazaina teny amin'ny mampiara-miasa fa dia misaotra anareo tamin'izay zavatra vita teto amin'ny ity fiangonana Exmarta ity, ary izy eny mbola mihery sy tanjaka ho anareo ihany koa any amin'ny toerana izay andehananareo. Dia ho azy irery ny voninahitra hoentin'ny mpitanana ray aman-dreny mpitana hivavaka amin'izao fotoana izao. Misaotra ny tompoko an'Andriamanitra ireny voninahitra. Iaraka hivavaka isika. Misaotra sy mankasitraka tanteraka anao eram-poeran-tsaina izay tompony amin'ny izy mivady, tonton Roland sy taty Noro izay nataonao ho arona teto amin'ity fiangonana ity. Izao fiangonana izao notoy izao dia tao izy ireo nanao ny ainy tsy ho zavatra ary hitanao zany tompo. Miariary na dia lavitra ary ny toerana misy azy ireo any Karkeranina dia nanao ny ainy tsy ho zavatra izy ireo tonga hatrany na amin'ny fitaopovavahana na amin'ny fivoriana na amin'ny fandavirariana ny fampikovivavahana na amin'ny asa famangina maro isan-karazany. Ary indrindraindrindra koa ny andraikitra nataon'ny tonton Roland teo anivon'ny faritany Atsimo Atsinanana. Tompo misaotra sy mankasitraka anao zahay ny amin'ny zavatra rehetra nataony ho an'ny fiangonana, nataony ho anao ilay lohan'ny fiangonana. Ankehitriny dia falisahirana izay malahelo izay satria andao anay izy noho ny mamy izay ny arahanay ny fampizara teto amin'ity fiangonana ity. Nefa ianao no mandahatra ny zavatra rehetra dia ianao no ametrahanay indray ny dian'izy ireo. Ianao no ametrahanay ny asa fanompony eo anivon'ny fiangonana izay anendrenao sy ametrahanao azy. Ianao koa no ametrahanay ireo zanaka manjafiny izay maminy indrindra ampetraka hifeno eo ampelantananao izy ireny tompo. Ary ankehitriny dia faly izay mahita azy satria na dia avy any amin'ny 200 kilometra ary izy dia mbola tonga eto ihany koa isan'andro isaky ny alahady dia lavitra ary be ny fotoana hivezivezena amin'ny fitaterana noho ny fotoana hijanonana eto amin'ny fiangonana. Nefa izany marika nanehoana izy mivady fa tena tiany ianao satria ianao nefa tia azy meloha. Dia ny tsodranonao tompo no angatahanay ho amin'izy mivady ho amin'ny ankohonany ray manontolo ny fiainany rehetra fa Andriamanitra tsy marina ianao ka hanadino ny fikelezanaina izay nataon'izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen. Mbola ataontsika ny raha ny teo ny andininy faefatra. Toloniko ilay izy raha mitolona sarotra matoky fa tsy ho rery. Ombanao Jesosy mahery, ombanao tsy miady varotra, ombanao. Miaraka ataontsika izany.
Man'Andriamanitra irery any voninahitra amin'ny anarana tsy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Petraka ny fiangonana. Misy amin'izao fiovahan-toerana zao dia misy fanomezana kely fahatserovana avy amin'ny fiangonana izay tolotra anareo kely dia kely nefa ny fomanolotra dia be dia be koa ary mahatsiaro anareo afaka hatrany any amin'izay toerana misy nareo. Misaotra indrindra tompo iza misaotra saka. Afaka mamonjy ny toerana ny komity. Efa ety amin'loana ihany a dia tsy hainy tsy saotra ny fiangonana ray manontolo a ary indrindra tsy hainy tsy saotra nylay miviny zao rehetra zao sy miazona azy antony dia izy tokoa ane no membonahitra araka ny salamy raha voananomboka an'izao fanompoam-pivavahana zao tsika dia hoe aza izahay nomena voninahitra fa aoka ny anaranao irery dia tena io Andriamanitra io Andriamanitsika io tsara sady mpanao tsara ary ny fiainantsika namorana sarotra raha misy fombiazana eo amintsika na isam-batan'olona na fianakaviana na fiangonana na firenena dia tsy misy zavatra izay ananantsika ka tsy niraisitsika avy aminy dia izy ny isaorana mena ny dera sy ny aja ary ny voninahitra ary ny tanjona tsika mianakavy dia ny ananantsika fifandraisana feno amin'io Andriamanitra loharano-tsoto vozy tsiritra io tena hoe ny ananantsika tsirairay ary indrindra ny fiangonana fifandraisana feno amin'io Andriamanitra ny eviny zao rehetra zao io tena hoe loharano-tsoto vozy tsiritra zay no faniriana zay misaorana an'Andriamanitra ary isaorana koa ny komity ny tafo izay voalaza araka ny toriteny teo dia tsy iza fa i Arona izay manohana miasa an'Andriamanitra ary zay no mahatonga ny hoe alady ny fitandremana koa le izy satria isika rehetra izao no mitandrina ny ondrin'Andriamanitra tsy vitan'ny Mosesy rery zany tsy vitan'ny Josua rery teo amin'ny tantara teo fa asa iombonana ary amin'ny anarana efa mianaka dia misaotra anareo zay ary misaotra an'Andriamanitra satria nomen'Andriamanitra koa fiangonana endry fiangonana manaiky ho atoro fiangonana tsy mihidy fa misokatra ho amin'ny fampidirana reo ondro maro ao anatin'ny vala satria izany no andraikitsika raha nomeny ny tompo izao fiangonana izao amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saintsika dia izay ny vina hoe andeha izaha mba ho maro ny olona zany ahita sy anana fifandraisana amin'ilay Andriamanitra ny viny zao rehetra izao sy miazona azy ary antony ary nomembonahitra
tokana ihany ny tamintsika de hoe viens et vois pour que nous ayons tous, chacun de nous, une vie, une relation intime avec celui qui tient toutes choses, le créateur de toutes choses. Zay ny tanjona zany ary tanjony fiangonana dia isika mianakavy zao no tompony lohalaharana voalohany amin'izany ary misaotra nanomezan'Andriamanitra anareo fiangonana, nanomezan'Andriamanitra koa ny komitiny tafo izay miara-miasa amin'izany asa masina izany asa lehibe. Ny farany azy tsy kely indrindra dia misaotra koa ny amin'ny surprise, tsy haiko hoe inona ny ilazana zany amin'ny teny malagasy, miezaka ihany ny teny malagasy amin'ny mpitandrina Andriamiandra Élisée mivady izay tonga avy any alavitra. Atsika Toulouse zany tsy etsaka ketsy fa any alavitra tsy hitany hoe alavitra ihany izy ireo fa manana andraikitra lehibe koa eo amin'ny fiangonany dia nefa navelany najanony zany fa tonga eto izy ary tena fifaliana ho anay surprise raha naseho tatsy amin'ny efitra Carmel salle catétate hoe alao aloha zizy ny filoha aseho anao fa sao dia alao crise cardiaque eo alao zany ny ilazana hoe misy fifandraisany izahay mpitandrina tena hoe surprise, bonne surprise no nahita azy rehefa tonga teto dia niteny tamin'ny ora zay moa ny ilazana azy ora raha matovady zany zay isaoranako izy ireo amin'ny farany indrindra tsy adilo hoe pasteur Élisée Andriamiandra nke hoavy ao dia nazy ny tonga dia niteny aritiana ve ao tsy hitako izy hoa ary kay nampidirynareo amin'ny ora farany mihitsy izy teo amin'le surprise makasitraka zany fa tsy aminay mpitandrina ihany misy fifandraisana fo fa ho an'ny vadiny mpitandrina ho an'ireo ora reo ary misaotra pasteur Élisée ny amin'ny afatra izay nampitondran'Andriamanitra anao zay mamelombelona ary mampirisika hatrany fa raha le Andriamanitra loharan'izao rehetra zao no mitondra ny fiangonana dia azo antoka fa vita ny asan'Andriamanitra satria izy ny namorona an'izao tsy miforokoroniny fotsiny fa misy antony dia izao rehetra zao anome voninahitra azy dia mahatoky misaotra ny amin'ny teny mamy misaotra ny amin'ny fampaherezana ary mitodika manokana koa amin'ny izy telo mianaka zay marina tokoa fa aloha tsy teny betsaka fa manohana amin'ny tananakaviko tiana manamarina an'izany ary mitrotro anareo ambavaka koa satria izahay pasteur dia raha mifanarianay dia tena manao ny asan'Andriamanitra tsy haiko misy miteny hoe ny mpitandrina ny lahady ihany no miasa dia misy vazaha anankiray zay lahady maraina pasteur fa izy ireo dia tena manohana ny asa ary Andriamanitra nanome azy no isaorana dia eo anatrehan'ny fiangonana koa misolontenan'ny fiangonana koa misaotra anareo telo mianaka amin'ny fanohanana ny asan'Andriamanitra dia izy momba anareo hatrany ary ty fiangonana ty dia fiangonana mamirapirata ny voninahitr'Andriamanitra hatrany zay ny tanjontsika mianakavy mahafinaritra no mahita hoe misy mpiarany manopy teto amin'ny fiangonana lasa dia ranomasom-pifaliana no isa tsara ane zany rareo hoe mahafinaritra ane zany tsy hoe mitsaraka be zara reny lasany fa tena hoe tena hoe maratra ny fo nefa ratra pitiavana le izy dia mankasitraka azy ireo farany dia tena farany maro be toy izao nareo fa misy koa zay tsy afaka dia tena miantso manokana mihitsy raha manaraka amin'ny alalan'ny ainao manjery izy ireo dia misaotra anareo satria tena miantso mihitsy hoe pasteur tena tsy afaka zay nefa teo eo dia mahatsiaro anareo mianakavy koa zay noho ny amin'izany raha mifaniriana dia tehiteny eto foana isotra anareo nefa ny zavatra tsara rehetra manana fiafarana ka dia saotra no entinay amaranana ny teny ary izahay moa dia toy ny Mosesy araka nitoriteny teo ihany olombelona ihany koa raha va nanomboka ny mandata amin'ity taona ty heritaona sy fapany lasa zay dia ny fivorian'ny komitiny tafo voalohany dia ny nangatahako hoe olombelona ihany zay manam-pahatsoa taka Mosesy voalaza teo koa tsisy lehibe ny Mosesy angamany raha mpiandraikitra eo amin'ny fiangonana izany dia mangataka famelana aminareo hatrany
amin'izay mety tsy mety satria olombelona izay nefa ny zavatra azo olazaina dia zao na amin'izany tsy fihetezana zany ara dia tsy nisy fanenina mihitsy anaovana ratsy sanatria fa mety fiambakavakana na tsy fahaizana manao zavatra fa ny ao am-po kosa dia tsy misy mihitsy toeran'ilay ratsy anao ratsy na iza fa ny tanjona dia ny anome voninahitra n'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra dia ho azy tokoa ny voninahitra ho atsika mianakavy ny fiadanana saotra toko makasitraka makatelina. Teny ray mbava ho an'ny pasteur Jeannot tsy tononoko ny anarana mba ilazana hoe akaiky ny fo tena mifandray tokoa mety tsy fantatrareo na tsy eritreretinareo zany fa izy ny lehibe anay rehefa miteny aho izy ny lehibe anay dia ara-pilazantsara koa zany fa lehibe amin'ny fanompona ary tena hita fantatsika fa izy ny filohan'ny fiarah-miasan'ny mpitandrina eto amin'ny FPMA zany hoe ny fimbonan'ny mpitandrina rehetra eto amin'ny FPMA izy ny filohany zava-dehibe zany ary ataoko fa fifaliana manokana sy ataoko hoe tombontsoa manokana manatika an'izao aladin'ny mpitandrina zao satria tsy vitany hoe mitandrina ty tafy ty fotsiny ianao fa mitandrina koa mpiara-miasa mpitandrina ary zava-dehibe zany ka dia miarahaba anareo mianakavy zay ary raha tonga eto dia mitondra tokoa ny tenin'ny FPMA Toulouse miarahaba mirarisoa mampahery ary indrindraindrindra hatrany mampita amin'ny tafo fitandremana FPMA ex Marseille zany ny firarintsoa ahatonga ity fiangonana ity ho fiangonana filamatra fiangonana mitory ny fahazavana mitondra ny asina eo amin'ny tontolo izay nametrahana azy mifanirinay izay moa avy any amin'ny faritany atsimo andrefana dia tonga aty amin'ny faritany atsimo atsinanana ny fanirinay ampitaina ihany zany dia mba isin'ny fiarahana indray ataontsika hoe ilay Zakabe Grand Sud izay iombonana satria hita ihany hoe ny tavandralahy mandranitra ny tavandralahy ka zava-dehibe zany ka dia zay ndraisako fitenenana foy ampitaina amintsika zany etaeta zany na dia atao azy mipolotra avy amin'ny teninay manokana avy amin'ny tenanay manokana dia ampitaina ihany koa zany ka dia mirarosondrina anareo mianakavy zay ary ao anatin'ny firarintsoanay ho anareo mianakavy dia firarintsoa mba ahombiazan'ny asa fitandremana eto amin'ity tafo ty ho voninahitry'Andriamanitra dia tonga amin'ny fotoana ny fanatika isika izao ry havana ny rakitra amin'izao moa dia atolotra zay ny filaza azy ay azafady adiniko fa nampatsiara aho ny orako nampatsiara aho ny tananakaviako fa misy tokoa ilay fanomezana nomenareo makasitraka tompoko makasitraka ary ny tompo any amaly soa anareo amin'izany ary mbola ampitainay aminareo mandraka riva ihany ny firarintsoa rehetra amaly avy zato eny araka ny fombany anareo ny tompo tonga fotoana ny fanatika isika zao dia zao ny zavatra rehetra zay atolotsika ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra tadidio fa ho an'Andriamanitra ny anolorantsika amin'izany zany ny fampianaran'ny soratra masina ka ndraindrayntsika mijery olona aza mijery olona fa ilay loharano ny zavatra rehetra jerena ary ho azy eny ary voninahitry ny anarany eny ny fanomezana zay ataontsika ka dia manao ny rakitra isika ataontsika ny hira fa 5:300 o miasasakaiza Jesosy no herinao na misy mafy aza izy tsy andao dia maty tokoa fa Jesosy mombanao ka isy vokatsoa ifalianao zany dia milaza ny hoe raha manao betsaka zany dia ampitombon'ny tompo ny fitahiana fa zay mamafy kely
kely nojinjany izay mamafy be be nojinjany ataontsika ny hira dia miroso amin'ny rakitra isika araka ny nambara tamintsika teo moa zany ady ny nambara ao amin'ny bokin'ny exodosy sy ny bokin'ny Néhémie fa ato amin'ny fiangonana asa io ady io ary zay ny hoe miasasaka izy ary natao andresitsika ao anatin'izany asa zany mety hoe mandresy mahavokatra be ary vokatra maharitra ataontsika mandrapavita ny fanolorana eriarinary ny andininy voalohany amin'ny 3:700 o mandro somba ho tena mpandresy mahazo toa miasa mitombo raisy ny tsara roahy ny ratsy ka matoky any Jesosy tokoa ataontsika ny andininy voalohany Sangasika nutra mrak. Re
mipetraka isika. Zao dia isesya ny filazan-drara, aoriana ny filazan-drara dia ny vavaka fangatahana sy fitalaona. Ny fitandremana FPMA ex Marseille dia afaly miaravantsika ry havana malala amin'izao alahady fahavalon'ny volana desambra alahady faharoa ny adveto nanatokantsika hitondrana mbavaka ny ray aman-dreny tandrina sy ny ankohonany. Faly miarabanao izay manaraka izao fotoam-bavaka izao amin'ny alalan'ny tambazotra Zoom sy YouTube. Fiadanan'ny tompo ho aminao. Misaotra ny pasteur Andriamiandra Elisetika nitarika antsika tamin'ny fotoam-bavaka ary nitondra ny tenin'Andriamanitra. Tsy teny be araky ny alina tsony satria fa vita teo ny fisaorana fa dia mampitondra ny fiarabana ho an'ny fiangonana any Toulouse izay tandremanao dia misaotra napindrana anay anao androany dia ho tsara mandroso ho tsara miverina nareo mivady. Misaotra tompoko. Misaotra koa ireo rehetra izay nandray anjara tamin'ny fanatotosana n'izao fotoana izao. Raha misy sambany vao tonga teto amin'ny fitandremana ex Marseille androany dia mangataka an'izy ireo mba hitsangana tompoko. Tsy misy dia tsika menakavy any ary zao ny fandaram-potoanantsika manaraka. Rehefa vita ny fitaovam-pivavahana dia misy ny fiaraha-misakafo agape izay ho zaraintsika ary noho ny fandaminana sy mirindra noho izany dia nangataka ny soratra anarana ka ireo izay ny soratra anarana dia midina avy hatrany any ambany dia any ambany azafady tompoko no miarabany ray aman-dreny mpitandriny tsika fa ireo izay tsy afaka kosa izay tsy manatrika any ao ambany dia eto ambony no anao ny fiarabanany mpitandriny. Toy izao ary ny fotoana izay mila tsarovana ao anatin'ny diantsika. Ny fahavolon'ny volana desambra izao amin'ny atalata dia ny fivoriana ara-potoana ny komity izay atao amin'ny Zoom manomboka amin'ny valora ka hatramin'ny folora. Ny faraka amin'ny roapolon'ny volana desambra koa no totosain'ny STK ny krismasiny. Ny faharoa amin'ny roapolon'ny alahady dia ny alahady krismasy ny ankizy. Ny fahaefatra amin'ny roapolo talata zany dia misy ny sasakalina izay manomboka amin'ny 7 hariva eto an-toerana. Ny krismasitsika dia amin'ny folora ny aliny larobia fahadimy amin'ny roapolo. Azadino amin'ny folora satria fotoan-dehibe io. Misy ny fiaraha-misakafo ny fahadimy amin'ny roapolo sy ny faraiky amin'ny telopolo ny volana ho an'ireo izay maniry izany ary anasana koa an'ireo izay mety ho rery na rery tsy misy aty zany amin'izao fety zao aza misalasala ny soratra anarana manantona ny responsable amin'izany dia taty Zoa, taty Anitra, Alain na manantona ny Brao. Tsy adinitsika nitondra mambavaka izany asa rehetra izany. Ny rakitra izay azontsika voangona tamin'ny voalohan'ny volana teo tamin'ny lahady dia ny totaly 1147,90 € miaraka amin'ny voaloam-bokatra 1507,90 €. Fanamariana kely fotsiny ny rakitra antsika teo dia ny rakitra voalohany natokantsika ho an'ny mpitandrina
ary ny rakitra faharoa kosa ho an'ny trano. Ny ekipa finance dia andray fitenenana avy eo momba ny asan'ny tranontsika anao rappel kely ny zavatra rehetrarehetra avavita sy ny zavatra izay mbola ho atao sy ilaina amin'ny financement amin'izany. Ankalalana no manovantsika ny masika ary toizantsika hatrany fanasan-tanana eny ampidirana. Ny fampitana amin'ny Zoom sy amin'ny YouTube dia mitohy hatrany. Misy tsy ho tononoko fa misy maromaro ny asa miandry antsika zany amin'ny herinandro. Amariako kely fotsiny ny asa travaux izay manomboka ary ilaina tanana maro. Ao ny manamboatra dia ao koa ireo izay mikarakara manao sakafo ka dia manentana antsika hatrany anohana izany. Amin'ny herintsika afaka fotongontsika ny asabotsy manomboka amin'ny 20 sasany maraina ka hatramin'ny 4 ora ary afaka koa manohana an'izy ireo amin'ny alalany fanohanana aranofo ara-tsakafo. Ny alahady amin'ny folora dia misy ny fianaran-kira feo 4 izay tarihan'ny groupe de louange, ny chef de chœur sy ny chorale. Azadino koa izany dia amin'ny 10 ora maraina. Ny diakona miasa mandritry nyity volana ity dia ny groupe A sy ny C ary fanadiovana ny tranontsika amin'ny asabotsy faha-4 ny volana zao amin'ny asabotsy zao zany dia ny scout. Vaovao anaty fanokanana ny fiangonana. Pour le culte de dédicace, inauguration de notre lieu de culte prévu le samedi 28 juin, nous vous invitons à proposer un verset conducteur pour cela. Sachant que nous voulons mettre Dieu et sa parole en premier, nous recevons donc les propositions jusqu'au jeudi 12 minuit. Donc il y a aussi une réunion le 15 amni alahadzao ary manasa anao hiditra amin'ny komisionna amin'izany satria mila atsika tsirairay avy izany. Atsika ny fiangonana dia atsika no andray anjara anaovana ny fanokanana amin'izany ka dia apetraka amintsika izany asa izany tompoko. Misy koa ny collecte de boîtes de Noël. Donc l'équipe Team Events organise une collecte de cadeaux au profit de l'association On se gèle dehors. Donc c'est la dernière semaine, si c'est ça je crois, pour la semaine de collecte. Donc du coup on vous demande de mettre les petits cadeaux derrière, il y a une table derrière. Voilà. Misy ihany koa ny fivarotam-boky izay arahantsika miara-miasa amin'ny CLC ety aoriana ka raha misy boky na baiboly izay tianao afarana na atao cadeau zany dia aza misalasala manantona ny tompon'andraikitra ety aoriana. Vaovao 13 Emada amin'ny faha-14 ny volana izao amin'ny asabotsy izao ny concert any Antatiana sy voahirana zany dia manomboka amin'ny 1 eto atoerana ka anasanatsika mianakavy izany asa zany dia asa ny vola izay azo amin'izany zany dia anaovana ny fanamboarana ny tranontsika ka dia manasantsika amin'izany anatrika izany ary hitondra ny vahiny amin'ery an'izany eraky ny Marseille mba hijery ny concert any Antatiana alohan'ny Noely zany hoe Antatiana zany angambany tsika rehetrarehetra malala an'izany ary mahafantatra an'izany hoe ohatrany ahoana zany torak'izany koa voahirana ny Antsan'i Kristy tsy adinontsika ary zany dia ny participation aux frais des gratuits ou en ankizy
10 € ho an'ny étudiant ary 20 € ho an'ny adulte, 25 € raha ny andro eto atoerana no mividy ny billet. Ny pôle médico-social kosa dia misy isaky ny asabotsy dia nisy omaly ary ny manaraka dia amin'ny asabotsy faefatra ny volana janvier. Afaka misoratra anarantsika eo anivon'ny ekipa médicale zany na ny birao taty miora no afaka tontsika na manantsona ny birao. Raha maniry koa tsika anao ny vaccine dia afaka manantsona ny commission médico-social anatanteraka izany ary izy anome ny taratasy famarinana amin'izany. Misy koa ety aoriana ny urne ho an'ny asahana défibrillateur zany ma ERP atsika dia mila tokoa ny an'izany défibrillateur zany ka dia manasatsika anamafy izany boatin-drakitra izany afana mividy an'io défibrillateur io. Ny asabotsy dia mitohy hatrany ny karaté amin'ny 10 ora miaraka amin'ny tonton Augustin. Ny banque alimentaire dia misokatra hatrany ho an'ireo izay mila izany aty amin'ny salle kate ary raisina tanandro kosa ireo izay maniry anohana izany. Izay indray ary ny vaovao teto amin'ny fitandrimantsika aokatsika atsiaro sy tondra mavaka izany fotoana rehetra zany mirary herinandro eo ambany fitantanan'ny tompo ho azy irery any amin'ny voninahitra. Veillons les uns sur les autres pour nous inciter à l'amour et à de belles œuvres. Hébreux, chapitre 10, verset 24. C'est avec ce verset que je vous salue au nom de Jésus. Je vais vous présenter un petit topo rapide du Ezakachan. Alors, vous verrez à l'écran un petit rappel du montage financier que nous avons réalisé pour l'achat de notre église. Alors, il y a la redevance annuelle, les fonds propres et le solde à payer en 2038. Alors, voici notre trésorerie concernant le Tchad au 30 novembre 2024. Le montant provenant des souscriptions s'élève à 11 285. Ces souscriptions servent à financer le prêt contracté auprès du Crédit Coopératif qu'on a remboursé à hauteur de 14 641,66. Comme vous pouvez le constater, il y a un déséquilibre entre ces deux postes. Nous espérons que ça s'équilibrera au mois de décembre en comptant sur la générosité de chacun. Pour les autres recettes, il y a les dons Ezakacha de 800 €, il y a les mises à disposition salles de 3 450 €, il y a l'opération graines de moutarde de 1444,64, il y a l'excédent du concert NIAC de 5 855,84 et de la fête de la musique de 1662,65 €. Côté dépenses, il y a les travaux que nous avons réalisés en 2024 à hauteur de 12 774,54. Ce qui nous fait un excédent au 30 novembre 2024 de 5 639,72 €. Comme annoncé, la dédicace de ce lieu aura lieu le 28 juin 2025. Notre objectif est que les travaux avancent au maximum avant cette date. Voici les travaux que nous allons réaliser à court et à moyen terme. Alors, il y a la couverture en polycarbonate sur structure métallique de la surface du patio, rénovation de la salle à l'entrée en bas qui sera le futur bureau du pasteur, rénovation de la chapelle, finition des travaux dans la salle des fêtes, faire une grande cuisine dans une pièce attenante à la salle de fête,
Il y a l'estrade pour les musiciens dans l'église. Il y a la mise en place d'un système de tri de déchets. Alors vous trouverez devant chaque espace concerné et derrière sur le tableau en liège les détails des travaux à réaliser ainsi que les besoins humains, financiers et matériels. N'hésitez pas à vous rapprocher de l'équipe travaux pour plus amples informations. Alors, nous profitons aussi de l'occasion pour remercier le Fitanjemana Toulouse qui a contribué au Esakacham à hauteur de 670 €. Si vous souhaitez faire un don pour la réalisation des travaux, vous pouvez vous adresser à l'église, au bureau de l'église. Il y a une liste des besoins qui est à votre disposition derrière si vous pouvez participer à l'élaboration des SACAF pour ceux qui font les travaux. Alors, pour le financement des travaux, comme disait Tatias tout à l'heure, nous allons organiser un concert Irefeoaz avec Antatil et Voïran le 14 décembre à partir de 18h. Tonton Tatel va nous donner plus de renseignements concernant le concert. Merci de votre attention. À deux seuls sur la cour. Misaotra ny tatinivontsika tamin'ny zavatra ambaran'izay ary miarabantsika trany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompolohan'ny fiangonana. Araka ny fanambara tamin'ny raharaham-piangonana teo dia amin'ny sabotsy ho avy zao ny concert izay arahana amin'ny Antatina sy Voahirana iray feo azy. Efa atongotra ny fotoana rehefa nambara teo ny zavatra rehetra ary manentana antsika izay mbola tsy nahazo bie mba akan'izany bie zany. Tianao mariana fa misy amintsika manana fahazarana izay manome don rehefa misy hetsika. Ankehitriny anefa tsy misy tsony ny olona izay mandeha ety anoloana mitady an'izay don izay fa misy liste ariariany ery na manantona andro taty Joselina na tonton Toky dia hitanareo hoe ao ny liste ny voatabia, ny liste ny zavatra rehetra jereny ery ariany ery zany izay ho an'izay maniry fa tsy antery io. Faharoa amafisina fa mivoa amin'ny dimora ny vavahady satria amin'ny enina dia tsy maintsy manomboka ny fampisehoana. Araka ny nambarantsika tamin'ny heriny dia mangatsika ny andro ary ny sakafo izay homanina amin'ny fotoana io dia sakafo amin'ny andro mangatsika izay mety amintsika. Inona ilay sakafo? Lasopy tongotr'omby. Ray zay ohatran'ilay any Marizanina ny Madagasikara reny mihitsy. Faharoa vary amin'anana sosisy. Dia efa miomakomana zany nareo amin'izay tianareo. Dia isy ihany koa ny tsakitsaky mahazaka mahazatra izay misy ny barakety ny tsakitsaky. Farany riavako dia izao isaorana an'Andriamanitra fa nisy mpanakanto ara-pilazantsara izay vao misandratra any Madagasikara akoatra ny Antatina sy Voahirana vao nahazo viza tamin'ny zoma teo Iarilanto zany. Efa tonga teto amintsika izy nihira tany Grina ary nanao clip naraka amin'ny Antatina dia naniry izy mba handray anjara maimaim-poana dia ataontsika guest na invité amin'io fotoan'io. Fahorinan'izay moa mbola isy any ny concert izay rahany amintsika. Dia alao hery ary samy mazoto ny amin'ny asa fanompona indrindrandrindra irahantsika malala ny adidy miandry antsika ny amin'ny trano izay nomeny tompo antsika. Ho an'Andriamanitra ireny voninahitra. Amen. Azafady fahadiniko fa misy vidéo nataony Antatina sy Voahirana ho antsika vetivety rahantsika mijery fotsiny. Azafady. Coucou Antatina, ino koe andeha hira ho an'i Marseille indry? Salut Voahirana. Oui, andeha hirany à Marseille amin'ny sabotsy izao amin'ny 14 décembre amin'ny Boularive ny fiangonana FPMAX Marseille karakara azy. Ah oui, tena mahafinaritra zany. Tena faly aho hoe tsika sindry iray feo azy indray. Iny kia za koa tena faly tafiaraka indraitsika aloha amin'ny fotoana io. Oui, nous toerana eo amin'ny église Saint-Émilie de Vialard, Square La Pauline, 258, boulevard
Romain Roland, Marseille. Ny vidipidirana raha prévente dia 20 € ilay toerana no manjifa azy dia 25 €. Ny vola azo amin'ny fotoana io dia atokana ho an'ny ezaka trano. Dia tadidio any fa manampoana ny fidirana ho an'ny ankizy latsaky ny 12 taona dia ny fidirana ho an'ny ankizy étudiant kosa dia 10 € fotsiny. Isy sakafo sy rano zava-pisotro koa afaka amidy amin'ny fotoana io izay eny zany nareo afaka miala etaeta sady mankafy ny hira federany. Dia manentana antsika ho tonga maro amin'ny fotoana io azatiny ilay daty hoe amin'ny 14 décembre asabotsy izy io manomboka amin'ny 9h any Marseille fotoanantsika. Iray feo azy sy ambatiana amin'io ka manentana antsika tao amin'ny namana ny havana rehetra ho tonga maro fa tena afinaritra be ny fotoana amin'io. Izay ary fa dia miandry antsika rehetra izay tsy voahirana efa vonombonina dia efa tsy andro niaraka nandratra ny hira federany miaraka aminareo amin'ny asabotsy izao 14 décembre amin'ny 9h. Dia tongava maro ary dia tahiny Jesosy daholo. Tongava maro dia tahiny Jesosy daholo. Mialatsia indrindra tompoko fa misy vaovaovao azo vao izao avy amin'ny association 13 Nada mampilaza antsika fiangonana Ray Manontolo fa ny mpiara-mivavaka amintsika Andriamatoa Ery Rabe Arsozy eo amin'ny consul de Madagascar dia namoy ny rainy tamin'ny zoma lasa teo ka oka isika samy mitondram-bavaka ny fianakaviana. Ny andinidiny dia mbola ho lazaina antsika mianakavy amin'ny fotoana manaraka. Izao koa sika dia angatahana hitsangana. Tonga amin'ny fotoana isika anolorantsika ny fanolohana ndrakitra ho an'izy efa mianaka dia mbola mamerina sy mankasitraka tokony sotra indrindra amin'izay rehetra ataonareo amin'ny tsirairay sy ny fiangonana. Aoka tsika. Dia raha antsika tehaka mirevodrevotra izany. Afaka mipetraka isika. Mbola hiaraka hivavaka isika tompoko. Raha eo ataonay ahoana tsy ankasitraka sy isotranao satria ianao no hiaviany izao rehetra izao, ianao no miazona izany ary ianao no antony koa. Misotranao izay Jesosy satria mbola afaka manatrika izao fotoana izao na dia eo ary ny falaveran'ny toerana ary indrindra Jesosy tsy misy kisendrasendra eo aminao fa fotoana lehibe izay isorana sy hitondrana-bavaka ny mpanomponao. Misaotra Jesosy fa faly tokoa izahay ary ianao no manana ny fandaharanao anay tsirairay avy. Misaotra Tompo ny fitiavanao. Maro ny maniry hanatrika izao fotoana izao kanefa noho ny antony maro samihafa Jesosy dia tsy afaka koa izy ireo ka izany no angatanay aminao ny tahinao anay tsirairay avy. Ao izay rehetra marary ny antony, ao izay rehetra sahirana, ao koa Jesosy ireo izay rehetra eo ambavahoana. Tompo ampy mizara ho anay fahasoavanao ary tahio ireo rehetra mahatoky anao, ireo rehetra Jesosy mbola ivelany valanao koa aoka ho anitra katrano Jesosy io nitarika an'izy ireo amin'ny alalan'ny fanahinao masina fa ianao no hiafaranay. Misaotra Tompo amin'ny fotoana rehetra izay omenao anay mbola hahafahanay mivavaka. Maro ny asa mandraraha izay miandry eto amin'ny tafon'ny FPMA Marseille, ex Marseille. Mangataka izay Jesosy satria ianao no milaza fa ratsy ianao no manao ny trano
dia miasa foana ny mpanao izany mangataka ny fitahinao ny fiarovanao Jesosy eo ireo mpanomponao izay manao izany antsitrapo tahio ireo izay rehetra manana ny asa tanana nomenao Jesosy eo hitsangana mba hanamboatra hikarakara ny tempolinao Jesosy hanomezana voninahitra ho anao ny fikasana amin'ny fanokafana azy amin'ny volana Jona amin'ny herintaona dia efa hiapetraka eo ampelantananao Jesosy raha sitrakao izany mivavaka izahay Jesosy ho an'ny tanindrazana iko ianao no mahafantatra ny zavatra rehetra miseho ao ny fahantrana Jesosy io ny tsy fananana ny tsy fahampiana ny mbola iverenan'ny olona Jesosy amin'ny fanompo-tsampy tompo mitalao aminao izahay tario amin'ny alalan'ny fanahinao masina Jesosy mba hiverina aminao mba hanala ny fahazaran-dratsy rehetra tompo mba hirovanao ny firenenay indrindra ho an'ireo mpitondra anay Jesosy eo andehanana izy ireo amin'ny fahamarinana amin'ny fahamasinana Jesosy eo mba hatahorany ianao hitondran'ny vahoakanao eo aminao tompo Jesosy eo maro ny tiana iangatana maro Jesosy ny zavatra rehetra mifamafao nefa no mifakelezany sainay mivavaka koa izahay tompo ho an'ny vinany FPM ray manontolo amin'ny fahazahoana ny mpitandrina matianina ho amin'ny tafy tsirairay avy maro ny vokatra Jesosy fa vitsy ny mpiasa ianao ilay tompony vokatra no mahay mampitombo izany no hitalaonay andro manalina Jesosy eo mba ho maro ny olombonjenao aminao dia misy saotra Jesosy amin'ny pasteur Jeannot Menakavy napetraka ao eto amin'ny fitandremana ex-Marseille mangataka ny fahasoavanao izahay ianao no mbola ampitombo ny fahasoavanao amin'izy ireo Jesosy dia mba ho maro koa tompo amin'ny teny izay omenao azy amin'ny fampianarana ny fitandremana ny fiangonanao amin'ny zavatra rehetra tompo mba ho maro ny olombonjena hiverina avokoa tompo ireo rehetra izay rehetra nanao ny fiangonana satria mbola ianao ny hafarana e tompo ny lohalika rehetra dia andohalika eo aminao misaotra indrindra amin'ny fanatrehanao tsirairay avy eny tompo mpanompo tsy mahasoa ihany izahay fa ny tianay atao no nataonay tamin'ny rahanay teto amin'ny fiangonana ex-Marseille koa tahio izahay any amin'ny torana izay anendrenao anay tompo satria isak'izay rehetra alehanay sy fikiran'ny fonay Jesosy dia tonga foana ny fotoana hanasoranao anay fantatray araka ny teninao fa tsy maintsy hitorony filazantsara izay manomboka ho Jerosalema hatrany Jodia hatrany Samaria ka hatrany amin'ny farany tany dia tahio Jesosy ny fitiavana rehetra izay omenao amponay mba tsy hiova fa hanompo isan'andro izay Jesosy amin'ny fitoriana ny filazantsaranao dia misy saotra Jesosy amin'ny zavatra rehetra izany vavaka izany tompo dia tsy tanteraka raha tsy farananay amin'ny vavaka tsara indrindra nampianarinao anay manao hoe rainay eo izay nanaitra ho amasina ny anananao ho tonga ny ny fanjakanao atao amin'ny sitraponao etsy atany tahaka ny oninahitra meo anay izy anna sahaza ho anay ary mamelany ekay tahaka ny mamelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahana amin'ny ratsy fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen. amarana izao fotoana izao isika araka ny fifanindrifinjavatra moa dia efa nataontsika teo ny hira faraka amin'ny telopolo sy fitonjato ny andinin'ny voalohany ka ny andinin'ny faefatra amin'izany hira izany nataontsika meloha ny afatra sy ny tsodrano ary ny andinin'ny fahenina aoriana ny afatra sy ny tsodrano iara-mitsangana isika
miraisa saina aza mihevitra zay avonavonana fa aoka mba ho zaka ny fietrena ianareo aza manao ny tenanareo hoendry dia raisy ny tsodranotonona ny anaran'ny tompo mitay anareo ny tompo ka hiaro anareo mampamirapiratra ny tavany aminareo ny tompo ka hiantra anareo amindra fo aminareo ny tompo ary ananatavany aminareo sy anome anareo ny fiadanana dia mandehana ny fiadanan'ny Kristy hatramin'izao koa marak'izay amen. Ndinny fahenana. Voninahitra ho n'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amen. Mandehana ny fiadanana ka manompo ny tompo ny fifaliana. Amen.